Discussion ni équipe ni scoop digital la tawana ten like ro match du fair play izay notanterana tao amin'ny 15 ny velodrome tao antsirabetony la camisa la sateo arakizany afalina ny an'ny équipe antarindral teo amin'ny squad zazavavy antarindra jao spastera kosa teo amin'ny lela niakonjay atao amin'ny 15 velodrome antsirabe no nantanterana ny andian faro tamin'ny lelelo bolina kitrakoavana antsoina hoe grand match du fair play izay notoanina ny onasa smart cargo ny alakamisy 25 aogostra lasa teo ary dia niona tamin'izany ny teo anivon'ny mpitandro ny filaminana izay nifanandrina tamin'ny ekipan'ny scoop digital nivoaka nandresy tamin'nyisa atelona ohatra ny ireo vehivavy ny ekipan'ny malkila 104 notarian'ny raly nanoloana ny ekipan'ny zandary sy ny vadina azandary na ihany koa ny fivaza hita hoe fa hanana tombo mitraikefa tao amin'n'ity ekipa vehivavy ny scoop digital ity no ireo lalao maro izay efa nataon'izy ireo dia tsy andany kosa dia tafika be miray no nombatany ombony fa natolotry ny orinasa smart cargo rehefa nandavy ny fc motar tamin'nyisa telo no roa lalao izay nampitsangampitotra ihany koa ny mpijery tonga maro ho tao antsirabe ny tafika be miray izay notarian-drajao sy pastera kosa no nanokatra nisa tamin'ny alalan'ny penalty izany nosalain'ny ekipan'ny fc motar izy io isarainy ray io moro nentina ny ala sasatra teo amin'ny fisasan'ny fisarapotoana faharoa kosa dia efa nitarika tamin'nyisa telo no ray ny tafika be miray ary teo amin'ny minitra fitsiravan'ny lalao no nanena ny elanilany isany ekipan'ny fc motara nanamarika ity lalao ity ihany koa ny lovan'ny petis boda izay mpilalao ao amin'ny sarimihetsika andriababe fa indrindra ihany koa ny fiverenanrazao ny lalao indray ataorinany avoazan'ny tongony dia tsy mahamasina araka ny anarany dia nanjaka tanteraka ny toetsaina fair play tamin'ireo lalao roa ireo fety be sy karnavala no nentin'ny ekipan'ny scoop digital namakivaky ny renivohitry vakinakara lalohan'izy io lalao ireo